Bijouterie Pantsou, manolotra anao ny Logité. Fa ahoana kina tandry mampafotsy an'ireo ohatr'izao? Satria za mampiasa Blossom White. Blossom White, éclaircit votre peau. Tiny tena izy rasoir Supermax. Supermax ny rasoir mora indrindra eto an-tanàna. Ariary dimanjato zay lalovany malama. Sanifère, le meilleur. Tiara, ny tsirony voankazo manolotra anao ny Logité. La saveur ultime des fruits. Charbon-bout manolotra ho anao ny Logité. Charbon-bout madio, mateza, mora ampiasaina. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miarabatomboka ary faly mitsidika ny tokantranonao indray amin'izao takariva ny alakamisy fa 7 volana Mey izao ndao araraka ny lohateny. Omaly ala ny tsena fivarotana kojakoja fiara mihoatra ny 20 tafo teny amin'ny Andravoahangy. Namafisin'ny sefafita ao anatin'ny fanambarana nataony ny tokony sy ny fitsarana tsy mitanila sy marina ho an'ny rehetra. Mampana ny mpanjifa ny fahataran'ny famatsiana ny solika eny amin'ny tombo-dasantsy saingy ankilan'izay manamafy ny OMH fa ampy hatrehana ity volana ity ny solika voatahiry. Trangam-piarahamonina hita faty tao an-trano ny teny Tsimbazaza ny faran'ny volana aprily teo ny teratany Egyptianina miisa roa niroso amin'ny fanatsiadiana ny mpitandro ny filaminana. Any Venezuela dia isan'ny voasambotra ny tanànakavanany Juan Guaido. Manolotra ny araba tompoko klasy tompoko vavy ary manasantsika mpanajana anaraka ny Logité hatramin'ny farany. Naraka ny zanam-pandarana fanatanjahanteny tsika ny tapany ao anatin'ny tapany faharoa zany izy ihany koa ny ianao sy ny solite izay fanaratsika tahaka ny mahazatra. Zao aloha hiara-nolotra aminao ny actu sy ny lahuine antenaka sy miasa rojo ravaka. Nitrangana haintrano tetsy Ambodivona Omaly alina. Tsena fivarotana kojakojana fiara efa misa mihoatra ny 20 tafo no kila forehitra tao anatin'izany amina miliara ny fatiantoka tsy mbola fantatra mazava kosa hatreto ny fiandohan'ny afo faniriny ireo miaramboina ny anova ny fotodrafitrasa ary fomba aoriana izao fatiantoka goavana izao vaovao izay tateriny Jasiel Anjarafelo sy Zora Ndretsalama. Tsena kely fivarotana kojakojana fiara efa niasa na brocanteur avokoa ireo kilany afo teto Ambodivona Omaly. Tsy mbola fantatra mazava eto ny andohan'ny afo efa mandeha famitorana iarahan'ireo tompona andraikitra sy mpitandro ny filaminana. Marina fa efa samy tsy tetỳ toerana avokoa ireo mpivarotra tamin'ny fotoana ny rehetra ny afo io. Efa nirehitra zany ny trano teto ny tsena zay voantso hoe mainy tsena ny Ambodivona. Misy sécurité tony, misy mpiambina, misy gardien fa ny problème amin'le gardien indray tsisy manana téléphone. Zany secteur 1 ty brocateur mantsy mizara 20 fa secteur 1 2 3 4 jusqu'à 8 fa secteur 1 zany ny tena vomafy ty fa so ihany fa le rivotra zany antsokana kanekandrefana fa raha nakany ora idolo zany ny brocanteur rehetrarehetra. Tokony ho tamin'ny valora sy sasany alina no nanomboka ny rehetra ny ray tamin'ireo tsena ny hitatra tany amin'ny trano hafa izany ary tamin'ny fahatongava amin'ny mpamonjy no nifehezana ny afo. Misa enina ireo fiarabe mpamono afo tonga tetỳ an-toerana tsy misy maty na inana foy. Tombanana manodidina ny 2 miliara ariary kosa ny fatiantoka rehetra. Miazo eo amin'ny tokony eo amin'ny 30 tapitrisa zany ny entako dia tsy haiko
valerana ray tapitrisa angamba sisa io no azo raisiny manodididina ny valerana 17 million le izy zay ny fahavazana anazy azy zany amin'izao ahitrany mipotreta mitsena eto brocatera ambody vonany ravangoso tsisy azo raisina tsony netany dia efa manandefa tarata zay mananao fangatahana any amin'ny ambaratonga risa zany mitomboka hoe any amin'ny filoha-pirenena miben'ny tanàna ny firaisana fahadimy sy firaisana fahatelo zany miandro mifatongavany zareo zay mba hifampiresahanay zany raha misy ny azony zareo atao efa 30 taona mahery izao no niary teto amin'ity toeran'ity ireo mpivarotra kojakojana fiara ireo fanirian'izy ireo ny anavozana ny toeram-pivarotana anaraka ny fenitra tokony ho izy aorin'izao fahampotehana izao marina fa efa tonga teny atoerana ny jery ny zavamisy hikaroka vahaolana ny prime ministre lehibe ny gouvernemanta ny avy eo anivon'ny jirama ary ny polisy pirenena fa namoaka fampitam-baovao mikasika ny fahitany ny tontolon'ny fitsarana ny sehatra fanaramaso ny fiainam-pirenena na ny sefafi miantoka amin'ny tokony sy ny fitsarana tsy mitanila sy marina ho an'ny rehetra ilay fanambarana efa nisy ny ezaka naseho ny fitondrana vaovao saingy tsy mbola naranasy zany ho iatrany ny sefafi mametina ny vaovaontsika koa sy treredoara eo amin'ny rindrantsara ny taolo farakotony aina famitaniana no nanomboan'ny sefafi ny fampitam-baovao izay nataony fifamonjoany daty fotsiny ve hoy ny fanadiadiana ankehitriny sa hetsika ninina natao narahany fipoan'ny raharaha ra-pitsarana nanao toivakana tokoa ny fahatongavan'ny filoham-pirenena ankehitriny teo amin'ny fitondrana nosambory ny ugratsferana talehan'ny AMDP teo ihany koa i mbola rajona mpandrarà naverina teny an-tanora Claudine Razaimamonjy rehefa teny manjakandrina ary narahina mivantana tamin'ny tambajotra serasera ny fisamborana ny Edy Mamirina vororoy amin'ny fanondranana Andramena Antsokosoko ho iatrany ny sefafi to fanaovana laza masaka fotsiny ireny fiampangana ny fanagadrana ireny na koa asesiky ny antony politika hoy ny fanambarana satria tsy misy fitsarana mendrika an'ireo olona vororoy manantena kosa nefa ny fikambanana fa tsy anjavona ny fitoriana momba ireo olona ireo ny kolikoly enanivon'ny fitsarana no olana voalohany singan'ny sefafi ihany koa tsy mbola afaka mahaleo tena ny fitsarana na dia eo aza ny nametrahana ireo tribonaly marobe misahana miady amin'ny kolikoly ny sampana miady amin'ny fanondranana Andramena sy ny sisa mbola mijanona eo ambany fiahin'ny ministera ny fitsarana hatrany ny fampanoavana ka tsy mbola mety mahaleo tena itsankilana mba hametrahana fitsarana tsy mitanila sy ho an'ny rehetra dia nandroso sososokevitra ny hanafoanana ny fitsarana ambony na ny haute cour de justice ny sefafi hitovleny tamin'ny olo-pirenena tsotra ireo tompon'andraikitra ambony hoy izy ireo efa misy ny fikasan'ireo tompon'andraikitra politika hanamafy ny ady amin'ny tsy maty manota miandry hetsika ireo olo-pirenena amin'ny hanamelohana na hanafana ny olona marobe izay voapanga fa fantatra kosa fa nidoboka amponja vonjomaika ny filohan'ny CED na ny comité électoral de commission électorale de district ao iosy voaroroa nanao sokaly sy mpifidianana ny tenany ambara fa mbola nanomana mialoha fomba angalaram-bato ho anina kandida iray amina fifidianana sombavambahoaka izay atao amin'ny 17 Mey izao ny tenany raha ny fampitam-baovao hita tamin'ny tambazotra Facebook androany naraka dokam-barotra isika ary verineo afaka fotoana fohy ny vaovao mikasika ny tranam-piarahamonina amin'ny ankapobeny ny toe-karena ary ny sosialy no tena ibahana amin'izany toy ny logité mialohan'ny ijerevantsika ny vaovao nomanina zany hoe ny vaovao ny toe-karena dia tsara ny mampafantatra fa nijanona tsy ho talimisahana ny arifenitra eny amin'ny fiadidinan'ny Repoblika Ramatory Lila Andriamalo araka ny fanazavana voray dia ny 17 ny volana aprily teo no nanolotra ny taratasy fametram-pialany tamin'ny filohan'ny Repoblika ny tenany olana ara-pahasalamana no nisy tany Lila Andriambalo ny andraikitra Nosahany andraikitra izay mitaky fomba fiasa sy fiainana manokana manodidina ny 70 taona kosa ny tenany amin'izao ary nisafidy ny kolokolo ny fahasalamany fa eo amin'izay toe-karena izay ary mitentaina ireo mpampiasa fiara fa tsy maharaka ny famatsiana solika eto andrenivohitra sy any amin'ny faritany
Mahasikaritra ny fahatarany famatsiana ny solika eny amin'ny tobin-dasantsy izy ireo nanamafy anefa ny avy ao amin'ny ofisy malagasy sy ny sarana ny akoranafo na ny OMH fa ampy atrehana ity volana ity ny solika voatahiry no mahatonga ny tsy fampina ireo kompania mpamokatra solitany efa nanao fanambarana fa aloha ny fanafarana ny vokatra hatrany fanajatiana izay oentiny filoaza Ariana sy Yanaraona. Tsikaritra tamin'ny fiandohan'ny volana fa saika lany avokoa ireo solika teny amin'ny toby tamin'ny faritra Sany teto an-drenivohitra. Tsikaritra izany tamin'ny lalana mivoaka ny renivohitra amin'ny lalam-pirenena fahafito. Misy fahatarana ny famatsiana ireo solika eny anivon'ireo tombon-dasantsy ireo araka ny hevitr'ireo mpampiasa fiara. Mandeha ihany koa ny feo fahalan'ny tahiry any amin'ireo toby fitahirizana izany. Ho an'ny maro antsihatra ohatra, tamin'ny roa dia nanomboka ny solana ny famatsiana solika, voalaza fa androany 7 no tonga any an-toerana ny sambo anatitra solika rehefa niantso natao Tomasina nanomboka ny alahady teo. Voafetra ho fiara iray aminy izany no ahafahana mividy solika eny amin'ireo tombon-tsolika ireo. Nandritra ny resaka mifanavana tamin'ny solitenan'ny Biro Malagasy misahana ny akoranafo na ny OMH dia mbola ampy hatrehana ity volana mety ny solika any amin'ny toby hoy izy ireo ary ho tonga amin'ny farany ity volana ity ihany koa ny solika efa nafarana ka tsy misy ahinany amin'izay. Raha tsy ahivina dia tamin'ny fiandohan'ny volana Desambra no niakatra farany nividy solika amin'ny Madagasikara raha ho an'ny lasantsy ohatra 2,4 no hividianana izany any amin'ireo mpamatsy mahatratra 2,700 ariary kosa ny sarany fitaterana sy ny sara-pitobinana ho an'ny solika 2 litatra. 5,900 ariary kosa ny sara-pamatsiana izany ary ny etraloha dia 2,950 ariary. Raha totaly dia mahatratra 5,704 ariary ny tokony ho vidin'ny lasantsy 2 litatra. 2,704 ariary nefa no amarotan'ireo mpanjara izany eto amintsika. Raha jerena amin'ny sehatra iraisam-pirenena dia lafo ny solika eto Madagasikara satria raha oharina amin'ireo firenena ao Afrika fotsiny dia midangana izay sariny izay famatsiana solika izay ka tokony hidina raha ny fanazavana. Dasana ny toy mikasika izay vaovao izay fantanterahana tamin'ny fomba ofisialy androany ny fandraisam-pahefan'ireo komity mpitantana ny sendika ao amin'ny mpiasan'ny faditseranana vaovao na ny Saint-Pidou taorian'ny fifidianana izay nahalany azy ireo. Nitakin'ireo mpitantana tamin'izany ny amerenana ny talikarama ny mpiasan'ny faditseranana manodidina ny 30 izay tapaka ny tolona sindikaly tamin'ny Tambasa. Mitatitra ny vaovaontsika kosa Yarolawana Andriamasy sy Stéphane Rakotomalala. Mpiasan'ny faditseranana misa 30 hatramin'izao no mbola tapaka talikarama no ny tolona sindikaly nataon'izy ireo volana vitsy lasa zay. Ireo volana talohan'izao za dia mbola nanodidina ny 100 izy ireo no tsy nisitraka intsony tampikarama. Naroto ny folohan'ny sendika mpiasan'ny Ladoany na Saint-Pidou vaovao ny nangataka ny amerenana tampikarama ireo mpiara-miasa amin'ireo tamin'ireo tompon'andraikitra ambony teny ministerin'ny ekonomia sy ny teti-boly. Namaly izany tamin'ny lahateny ny sekretary général ministera. Namafy ity fangatahany tiratao ny telejeran'ny faditseranana izay nambara fa vono amin'ny dinika rehetra raha ilaina izany. Tezekina dia nafatrafatra andreo mpiasan'ny faditseranana sekretary général ministerin'ny ekonomia sy ny teti-boly manoloana ny kolokolo izay mampalaza ratsy ny faditseranana.
androana ny asany ireo mpitantana vaovao ny Saint-Pidou na ny syndicat mpiasa ny fahaditsirana 7% ireo mpitantana teo aloha ny tafavelo indray nambarin'izy ireo fa efa voavalatra amin'ny 20% ny fitakiany ireo mpiasa ny fahaditsirana hatrizay. Fahatranga-piarahamonina indray teratany Egyptianina mianaka no hita faty tao amin'ny trano fonena teny Ankatoutsimbazaza ny talata 17 volana aprily lasa teo. Tsy fantatra mazavatra eto ny antony faty azy ireo, mandeha kosa ny fanadihadiana izay ataon'ny mpitandro ny filaminana nanangona ny vaovao Tracel Anjarafemo sy Zora Andriasalama. Nanimponina teny Ankatoutsimbazaza ny nandrefa tsy nifoto eo ambony seza natoriana intsony ireo teratany Egyptianina mianaka ny talata 17 volana aprily lasa teo. Ny vadin'ilay lehilahy no nampandreny manodidina rehefa tsy nety nofoazina teo ambony seza ny vadiny sy ny zanany vao roataona monja ny marainy io andro io. Nidina teny toerana nanao fanadihadiana ny polisy pirenena. Tsy nahitana ratra na dia iray aza tamin'ireo vata mangatsiaka roa ireo fa kosa nahitana biberon anjaza iray izay misy amborono mipetraka teo akaikin'ireo razana ireo. Fantatra nandritra izany fitsirihana izany ihany koa fa nampiasa cheminée tao amin'ny trano fandraisam-bahiny izy ireo miaro ny 7 aprily ifo ny 10 aprily ary mbola tsy karatra fa mbola misy setroka tao amin'io efitrano fandraisam-bahiny io. Hatreo dia mbola tsy fantatra marina ny zavatra nitranga nafaty amin'reto mpianaka teratany Egyptianina ireto. Efa miolona ireo mpianakaviana ao amin'ny tokantrano io tamin'izay fotoana izay. Mandeha fanadihadiana izay mety ho fangaro tao anatin'ilay biberon fampisotrondro ronono ahiana hafaty azy mianaka ireto. Efa misy ihany koa fitiliana ny razana na autopsie natao tamin'ireo vatana mangatsiaka mitombo fa mitorana. Sosialy kosa indray anomboka Hatsioela ny fanapoterana ny vadibe iray eto Tsimbazaza raha ny fanamazavana avy amin'ny BNGRC androany. Vadibe izay isan'ireo ahina enjera raha ny filazan'ny mponina eny toerana efa nafindra tao amin'ny tranonay iray kosa ireo tokantrano izay atahorana amin'ny fianjerany izay vato izay raha ny jery fotony tena toerana androany Piertina Razafindranana sy Anjara Kotonorainy. Eto ampitan'ny parky Tsimbazaza no misy ity vadibe ity raha ny tombana nataon'ireo tompon'andraikitra izay midina ifotony tetỳ an-toerana dia milanjo amin'ny 500 taona eo izy io ary efa atahorana ianjera mampitarana ireo mponina sasany ety an-toerana izany. Efa ela no desany zavatra tsy manisy ohatrareo taloha dia amboty dia mirojo mitsotsihatra tembe ety dia ny fisian-javatra teo tamin'ny faripahitona sy ny volontoa dia tsy nandrala misy ireo mpiatsitareo. Ireo olona mipetraka tamin'ireo tokantrano telo ireto no voaterina findra tato amin'ity trano ilay ity andro vitsy lasa izay mba hisoroana ny loza mety hitranga. Raha ny fanambarana BNGRC androany maintsy dia raha pisona amin'ny herinandro iny farafatarany no vinavinaina ho vakina ny vadibe iny. Vakina ny vato voalohany izay milanja eo mahery ny 500 taona zava-doza tena zava-doza tsy fampitahorana akory efa nanao ny conscientisation na ny hoe faneken'ireo olona reo hoe misy loza mitatao ty ary manaiky ry zareo dia anomboka tsy ho ela rapetso na amirina rambony fa raha fatarana dia atao no fomafomakina izany vato zany. Efa niroso tamin'ny fanadiovana ny manodidina ny vadibe iny ny mponina sasany dia ety an-toerana mbola mitony asa tamin'ity androany ity. Dia fitadiana ao ambadika ao dia mbola misy mura mbola misy gona lahatra eto zany iamortisian'le vato mikodia avy any. Amakino zareo zany avy ambadika ao dia adaboka amakao le vato vakina tsikelikely dia adaboka amakao. Dia izay tsy azo avy any izay tsy azo no milatsaka makaty izy zany tsy maintsy misy milatsaka makaty satria vato io efa mipasapasaka be efa misy trasy be dia be zany fa raha tsy hita tamin'ity io zany dia mety misy loza ihany teto raha tsy voala amin'ity io. Raha ny fahazavana dia efa nanjera ny ilan'ity vadibe ity teo aloha ary tsy misy ny enana volana hatramindrava tamin'izany fotoana izany.
ny fahasalamana indray hatramin'ny sin'ireo fanampina avy amin'ny firenena mikambana sy ny vondrona sasany tety amin'ny maternité be felatanana dia niena ny tahampahafatesany ireny sy ny zaza tanjona apetraka anatin'ny taonana avokosa ny anafona tanteraka izany amin'ny alalan'ny fampiasana fitaovana manara-penitra sy ny fanavaozana ny fomba fiasa. Androany ary dia nitsidika ny hôpital maternité be felatanana ny solitena amin'ny firenena mikambana sy ny ratsamangakany. 7 arivo isa-taona eo ny isan'ireo zaza teraka eto amin'ny maternité be felatanana. Ny tombisa ireo reny salama sy zaza teraka no ny fisian'ireo fitaovana manara-penitra toy ny fitiliana sy ny maro hafa ary fanampiana ara-bola avy amin'ny firenena mikambana mandritra ny fandalovany teto Madagasikara tao anatin'ny taona maro. Ny araka izany ny tahampahafatesany ireny sy ny zaza raha nitatitra voaray. Amin'ny ankapobeny matoa misy olona maty eto amin'ny ankapobeny dia satria zany tena efa tara loatra fa tongavany teto. Mandray hoe aterin'olona tonga eto izy dia maty efa embara efa maty zany izy tonga aty indraindray hoany. Fa raha hoe tato amin'ny hôpitaly izy nitsaboana nanomboka tsy dia misy mihitsy fahafatesana. Tratratra eto ny tanjona ho an'ity hôpitaly eto be felatanana ity. Nametraka tanjona ho an'ny taona ho avy izy ireo dia tsy isian'ny fahafatesana ireny sy ny zaza eo am-piterahana. Mandeha ny fitsaboana eto manao izay ho afaka mihitsy mba tsy isian'izany hoe olona maty zany. Nisy ny fanatsarana izay natao sy nentina tena amin'ny maternité afaka manantena ireo reny miteraka fa miroso amin'ny fanafoanana tanteraka ny tahampahafatesana eo am-piterahana izy ireo. Any ivelany kosa iray any Venezuela nosamborona i Edgar Zambrano izay izy zany tanana avy amin'ny Juan Guaido. Fesatra manjana azy ny fivadiam-pitokisana sy ny fiasana tsokombakomba amin'ireo mpanonga mpanjakana misy amin'ny firenendehibe no mitaky ny amitsorany tanana kavanany Juan Guaido io ary isan'izany i États-Unis. Le forze di sicurezza venezuelane Teo fomba toko Action Démocratique no nisamborana ny Edgar Zambrano tanana kavanany Juan Guaido ary filohelevitra ny antenimieram-pirenena ny Venezuela. Nanatanteraka ny fisamborana kosa ny sampandrarà momba ny angomaovao an'ny fitondrany Maduro, fivadiam-pitokisana, firaisana tsokombakomba amin'ireo mpanonga-mpanjakana, izay no vesatra anameloana ny Zambrano tahaka ireo solombavambahoaka hafa miisa 5 avy amin'ny mpanohitra. Isan'ny firenena manameloka ny nisamborana ny tanana kavanany Juan Guaido io États-Unis ary manambana fa mety ratsy ny vokatra izany raha toa ka tsy misy ny famitsorana ny Edgar Zambrano. Fantatra ihany koa fa mitaky ny amoana ny solombavambahoaka avy amin'ny mpanohitra i Argentine, Colombie, Chili ary Peroa. Raisin'ny Juan Guaido mifankanan-keriny ity tranga ity raha ny fanambarana nataony tamin'ny Twitter. Mampandre ny vahoaka venezuelana sy ny folona iraisam-pirenena mifanalainy ny fitondranankeriny ny filohelevitra ny antenimieram-pirenena hoy izy ao anatin'izay fanambarana izay. Misy amin'ireo solombavambahoaka 10 voaroy no mialokaloka amin'ny masivoan'ny Italia ao Caracas. Ny hafa kosa miezaka misitrika ka tsy misehoseho vahoaka. Ankilan'izay mitoetra ny fifandonan'ny Nicolas Maduro amin'ny États-Unis ka amafisiny Maduro fa tsy anaiky ny anaovan'ny Washington izy aty na ovinana ny Venezuela. Fanamahoandrana nukleary indray ny Korea Avaratra araka ny fanambarana nataony tafika koreana tatsimonandroany. Ora vitsy tao alohany natongavany iraka amerikana tany Korea Atsimo andinika ny fampiatona ny fampiasana ny fitaovana nukleary ao Korea Avaratra no nitrangana izay andrana izay. Hoantsika ny fanampanazavana. Tsy miandry fotsiny izay sy ny marimaritra iraisany eo aminy sy ny amerikana ny Korea Avaratra. Akoatra ny fiaona tamin'ny filoha Rosianina herinandro lasa izay dia ny Rosia indray tamin'ny tifitra misila ny tafika tarihan'ny Kim Jong-un na dia mbola tsy fantatra azy izay hafarany dingana irosony amin'ny fampitsarana tanteraka ny fampiasana fitaovam-piadiana nukleary. Tamin'ny alalan'ny fampitambaovana avoakan'ny fibaikona miaramila ao Pyongyang ny mampahafantaran'izao fiantsiana ny États-Unis izao. Voalaza tao anatin'izany fa nahavita sidina 70 hatramin'ny 200 kilometatra teny ambony fahadra-mason'ny Japon ireo misila maromaro nalefa niainga avy ao Osan.
etsekila andeha nanambara ny mpitondra teny Maison Blanche Sarah Sanders fa tsy misy mandingana azy ireo ny vaovao rehetra mikasika ny fietika taon'ny tafika koreana tavaratra ary anio izay fanaramaso izay raha i Washington manokana nanamafy ny fahitana ny sidina nataon'ireo misila koreana tavaratra tamin'ny faritra anabakabaka ny ihany koa ny fitondram-panjakana japonais tamin'ny herinandro ity dia efa nampitandrina ny États-Unis ny amin'ny mety sy ny voka-dratsy Korea Avaratra raha toka tsy voafaritra mazava mialohan'ny farantaona 2024 ny fanapahan-kevitra izy ireo amin'ny fanalan'ireo sazy manindona ny Pyongyang ny fifandresen-dahatra ny fanaovan'i Donald Trump sy Kim Jong-un telo volana lasa izao izay rajivina dia tsy mitondra vokatra mivaingana tamin'izay fifanarahana izay. Io no azo natolotra aloha tamin'ny tapany voalohany ampatsahivina anao ireo nisongadina androany maiomaly alina ny tsena fivarotana kojakojana fiara eny Ankaditoa azafady eny Ambodivona eny Andravoanga mihoatra ny 20 tafo no kila foretra teny Andravoanga tamin'io mahery ny 2 miliara ariary tombanana any amin'izay 2 miliara ariary zay ny voina sy ny fatiantoka ny sefafi kosa dia nanambara fa natao tokony sy ny fitsarana tsy mitanila sy marina ho an'ny rehetra mandroso ny sosikevitra amin'ny fanafoanana ny fitsarana ambonina ny HCJ izy ireo mampalany fanjifa kosa ny fahatarany famatsiana solika eny amin'ny tobo dasantsy saingy ankilan'izay manamafy ny ofisy malagasy misahana ny akoranafo fa ampiatrehana ity volana ny solika izay voatahiry ary narahantsika teo ihany koa ny vaovao izay mikasika ny fahafatesana teratany Egyptianina misy roa izany hoe mianaka teny Kado Tsimbazaza teny tsy mbola voafaritra aloha ny antony nahatonga izao fahafatesana izao. Ireto kosa no manana ho antsika ao anatin'ny tapany manaraka ny logité ny fandara-potoana ny smatrina izay anomboka amin'ny faran'ity herinandro ity ny fiadina ny tombaka Madagasikara taranja kartine isan'ny hitantsika ireo ao anatin'ny idée sport izay zava-pandarina ho an'ny fanatanjahantena natokana hojerentsika aloha androany. Nyvana amin'izay misy omba mambahoaka kosa ny fanontaniana petraka amin'ny olanao ary fiompiana kadradraka ho lasa sakafo sy fanafody no hitantsika ao anatin'ny hafakely. Hiato vetivety ato anatin'ny ireny tombokam-barotra ireto isika ary verina eto indray hiara hijery ireny sanam-pandarana no manana ho antsika ireny.